Hiresaka zavatra hafa indray tsika. Hitanareo? Vaovao henonay izany an, tany Anosibe araka io titre nataoko io, tany Anosibe an, dia nisy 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 cocaïne tratra. Tsy haiko moa izany na cocaïne na héroïne fa quoi qu'il en soit izany ireny karazana drogue dure en poudre ireny. Dia ilay ramatoa izay natratrarana an'ilay cocaïne izany an, cocaïne 200 kilos io tamin'ny 2024 no tratra. Dia efa migadra any am-ponja ilay ramatoa an, nandoa vola tany amin'ny instance rehetra rehetra izy an, fa saingy tsy afaka fa dia mbola nigadra ihany, heureusement mbola migadra izy izany an, fa notononiny daholo amin'izay ara ny olona rehetra izay niaraka nampiditra io cocaïne io niaraka taminy, dia nanonona izy hoe commandant compagnie an'zareo, commandant de brigade Damanjary, gendarme efatra, civil roa, ary amin'izao tsika miteny izao dia gendarme sivy au total nalefa defe nalefa niakatra any Antananarivo any amin'ny brigade ny ny brigade de recherche any Fedanana ho atao enquête. Tsy lazain zareo amin'ny gendarmerie izany zavatra izany ary afeniny. Fa le izy izany an, le ramatoa tompon'ny cocaïne izay tratra voalohany an, dia milaza fa ny tena tompon'ny entana dia Ravatomanga. Tsy fantatro izay fahamarinan'izay an, fa tsisy olona koa tafiditra cocaïne eny amin'ny douane sy eny amin'ny ao amin'ny sesitany sesitanin'Antanana Madagasikara izany an, raha tsy olona mahita mahitahita sy mahita lalana. Fa izany izany ny zava-misy. Dia tokony ho dorana io coca io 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 cocaïne io an, dia tsy nodorana ilay izy an, fa nalain-dry zareo an, dia namidiny, dia aparitany eran'i Madagasikara. Mba azonareo an-tsaina ve izany zavatra izany? Misy ny mampiditra, misy ny manao trafika, Misy ny mandray vola zany mba tsy hanagadrana an'le olona mpanao trafika sy tsy hampivoaka hoe iza ny tompon'le izy an, de misy ny olona tokony handoro an'ireo zava-mahadomelina ireo an, de mivarotra an'le izy indray en contrebande, de gendarme re tompoko reto mivarotra. Ireo gendarme izay efa mampimenomenona ny olona, satria nahoana? Iry zareo, ireo gendarme ireo sisa no miaro an'io fitondrana io. Ny polisy sy ny maramila efa efa inona moa ity efa efa tsy dia tena azon-dry zareo antoka fa ny gendarme tena hoe iankinan'ny fitondrana izany ny fiarovan'ny gendarme satria ny gendarme irery sisa no manaiky hiady amin'ny vahoaka rehefa mitaky zavatra ny vahoaka hoe tsy mety intsony izao jiro tapaka izao, tsy mety intsony izao rano tapaka izao. Dia tompoko ô, ry zandary indray no mivarotra zava-mahadomelina ho an'le vahoaka malagasy. Dia normal tsika ao a Madagasikara lasa sakaletaka, lasa poltron, lasa saro-tahotra, lasa vavy toetra, miala tsiny an, vehivavy an, fa tsy ratsy le hoe vehivavy fa lehilahy tokony hijoro hiaro ny firenena lasa Femmelette, tsy mahasahy mijoro, tsy mahasahy miaro, tsy mahavita intsony miaro ho an'ilay firenena, tsy mahavita miaro ny firenena, tsy mahasahy mijoro intsony rehefa misy zavatra tsy mety, tratran'ny zava-mahadomelina. Donto ny loha, izay ilay hoe maha mahadomelina. Vao mananona kely dia ah! matahotra, ah! manao an'izao. Dia aleo ilay mitaingitaingy tamboho sy ilay mifokafoka sy mitsindrotsindrona sy ilay ilay misinifinify ireny ihany no atao fa tsy mba atao izay hoe eritreretina hoe ahoana moa izany ny hahatafavoaka an'ity firenena ity? Ahoana moa izany ny hahatonga an'ity Madagasikara ity mba hitahy amin'ireo firenena manodidina ao amin'ny Océan Indien? Fa hohanina daholo izao tsy fihinana rehetra rehetra izao ary iza no manao an'izany? Ireo olona izay tokony ho tandroka aron'ny vozona no mivarotra zava-mahadomelina ho an'ilay vahoaka. Rehefa avy namarotana zava-mahadomelina dia darohana. rehefa mitaky an'izay zavatra tokony mba ho takiana ao amin'ilay firenena. Zo fototra ange ny fitakiana, zo fototra ange ny fidinana eny an-dalambe e! Kanefa dia noho ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina ao Madagasikara, noho ny fampitahoran'ny zandary dia tsisy mahasahy mihetsika. Hanao démenti an'izao indray koa izany ry zandary, miandry tsika, miandry tsika hoe hanao démenti an'izao hoe tsy commandant compagnie tany Anosibe sy ny commandant de brigade Djamanjary no tratra tamin'io cocaïne io, mitenena raha mahasahy fa vavolombelona misy be dia be ary ny tompon'izany zavatra izany anisany ni-denoncer an'izy mianakavy tao. Mbola any am-ponja moa ilay ramatoa ka tsy efa vonoin'zareo tany angamba tsy fantatra intsony fa dia izy izany no namoaka hoe aa avoakako any daholo ny anaran'ny olona izay niaraka nanao an'io cocaïne io. Ary malaza ao Anosy be izany resaka izany. Tonga aty amiko aty, tonga aty amin'ny 11 000 kilomètres aty fa nareo ao Madagasikara ao tsisy mahafantatra, tsisy mahalala. Dia miandry fotsiny eo. Dia gaga hoe fa ahoana ny jiro raha tapaka ny rano tapaka. Satria ny lehilahy ao Madagasikara lozana mitsindrona sy mifoka sy mitroka cocaïne fotsiny. Noho ny inona? Tsy hita intsony izay iainana, mafy loatra ilay fiainana. Manino moa ity? Terena hahantra ilay gasy, terena tsy afaka hianatra, terena tsy hahita une horizon hafa ankoatrin'le fahoriana be ao. Nefa ny zanak'olona mianatra any Suisse tsy mahavita fianarana akory dia lazaina fa nahazo diploma. Ny dadan'ny olona mahazo Mercedes tsy haiko inona nefany ny lalana ao aminao tsy ahafahana sarety mandeha akory. Ka zao zao no teneniko anareo, tsy ekentsika zany hoe hanaovana plaque tournante-na zava-mahadomelina zany ao Madagasikara, tsy ekena zany. Ka izay olona manao an'izany zava-mahadomelina izany, mampiditra zava-mahadomelina, mivarotra zava-mahadomelina, dia tena ataovy fitsaram-bahoaka. Raha ohatra ka tratranareo ny olona mpivarotra zava-mahadomelina, mpizara zava-mahadomelina, mpanao trafikana zava-mahadomelina ao ary en plus n'izany manimba ny tanora malagasy, Dia hiteny indray hoe ah ianao miantso fitsaram-bahoaka. Ka inona ary no atao? Hotoriana any amin'ny fitsarana? Jerevo ary ireo, anankisivy zareo be izao. Nasoina tany Nosy Be, nalefa any Antananarivo. Iza no miteny amintsika fa tsy 3 andro ireo dia mivoaka tao? Iza no miteny amintsika fa tsy samy izy manafinafina an'ireo tao dia alefaso, afindrao toerana fotsiny, ataovy miala any Nosy Be dia alefaso any, ataovy any amin'ny any Toliara indray dia any indray izy manao ny ataony. Dia eo anelanelan'izay ny zazalahy malagasy na ny zazavavy tsy misy niniana atao afa-tsy ny miletra zava-mahadomelina. Tsy ekena izany. Tsy ekena izany. Ny harem-pirenena efa avoakanareo. Ny olona izay tokony ho harena ao amin'io Madagasikara io dia potehinareo. Avy eo tsy. Za sur reny asan-jiolahy reny fa tena mandray zava-mahadomelina zareo satria amin'ny fomba ahoana moa misy jiolahy zany an mamaky trano ao anatin'ny 4 minitra dia tsy azoko hoe inona ny antony an dia ongotana ny nifin'ilay zaza dia tsa tsa efa devoly ange zany e satria tratry ny zava-mahadomelina hohaniny dia mila hoe torturena ilay zaza, tsoahana ohatran'izao anie, fa maninona anao io zaza io? Maninona tsy alaina izay alaina? Fa dia maninona mila torturena ohatr'izany ilay zanak'olona? Satria tratran'ilay zava-mahadomelina. Hitantsika ireny famakian-trano à gauche, famakian-trano à droite, fanolanana à gauche, famonoana zaza à droite. Noho ny inona? Zava-mahadomelina. Dia avy eo misy miteny aty aminà aty hoe, Neny Fanirisoa, tsy miraharaha mihitsy izy na ho potika ilay firenena fa i Andry Rajoelina ihany no halany. Ka i Andry Rajoelina no fototry ny olana ao Madagasikara. I Andry Rajoelina no mahatonga ny zava-mahadomelina mihanaka ao Madagasikara satria i Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga manao ampihimamba an'io firenena io, manao prise d'otage an'io firenena io, mahatonga ny olona mijaly ao Madagasikara. Dia normal raha ohatra ka ny fototry ny olana ny asorina. Asory aloha ny omby. Io asory aloha ny olana. Asory ny hoe fakan'ny olana. Izay vao afaka mitsabo tsika. Fa rehefa miala io fototry ny olana io, tsabointsika io firenena io. Amoronana asa ny tanora. Amoronana. Avenir ny tanora ao Madagasikara, afaka mahita avenir mamiratra sy afaka mahita firenena mamiratra isika, fa eo alohan'izay aloha, asorina aloha ireo mpitondra mampiditra zava-mahadomelina sy mamoaka ny harem-pirenena ao Madagasikara. Mazava izay? Dia alohan'izay dia ho torintsika any amin'ny Cour pénale internationale aloha zareo, dia io ilay averiko foana hoe mila mifanome tanana isika rehetrarehetra amin'izany fitoriana izany, satria manomboka hatrany amin'i Madagasikara ny fitoriana ka hatrany amin'ny La Haye any Pays-Bas. Izay ary ny mikasika ny zava-mahadomelina iny fa dia arahanareo ao fiadanana ao izay zavatra izay. Ary nareo polisy, nareo maramila tsy tokony hanaiky hoe rehefa ny gendarme manao ny ataony dia ho afakafaka maina fotsiny ohatr'izao. Non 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 non.